Manolotra ny arahaba tompoko. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia maina tanteraka mihitsy manerana an'i Madagasikara. Mandrafitra ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy kosa dia ny fandalovana rindrin-drahona ao atsimon'ny Nosy ao. Vokatr'izay indrindra dia mbola azo vahana hatrany aloha ny zavona amin'ny maraina ho an'ny afovoantany. Tombanana hisava miandalana ihany izay rehefa misandratr'andro. Raha ny vinan'ny maripana kosa indray dia hafana tanteraka mihitsy aloha rehefa atoandro fa ny alina sy ny vao maraina dia hahatsiaro mangatsiaka indrindra ho an'ny afovoantany sy amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Ny vinantoetry ny andro amin'ny rahampitso maraina raha jerena amin'ny antsipiriany dia holalovan-drahona ny vao maraina ny morontsiraky ny faritr'i Sava, Ambatosoa ary Analanjirofo. Ny faritra hafa kosa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana kokoa Ingaby masoandro aorian'ny zavona na zavon-tany maraina ho an'ny afovoantany iray manontolo. Raha ny tolakandro kosa indray dia hahazo orana malefaka ny any amin'ny manodidina an'i Sambava, Antalaha, Ambatosoa ary Analanjirofo. Hisy tandrifin-drahona ihany koa amin'ny takariva na ny alina any amin'ny Samborano sy morontsiraky ny faritr'i Sofia. Ny faritra hafa moa dia maina ny andro amin'ny ankapobeny na andrahona vitsy. Ny vinan'ny maripana, saika manodidina eo amin'ny 11 degre eo izao ny maripana ambany indrindra any Vakinakaratra. Mety ho tafakatra 31 degre kosa ny maripana ambony indrindra ho an'ny afovoantany. Morontsiraka atsinanana, saika eo amin'ny 20 hatramin'ny 33 degre ny maripana ary eo anelanelan'ny 22 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tazantsika amin'izao fa eo amin'ny 37 degre eo ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Sofia sy Betsiboka. Ny vinantoetry ny andro ny talata kosa indray ary dia mety hisy tandrifin-drahona ihany ny manodidina ny Sambirano. Azo orana ihany koa ny aty amin'ny faritry Ambatosoa, morontsiraka Analanjirofo ary Antalaha. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana be Ingaby masoandro fa ny takariva na ny alina dia hiverina andrahona ny any amin'iny morontsiraka atsinanana iny, izany hoe any amin'ny faritra atsinanana, Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina fa tafidina 11 degre hatrany ny maripana ambany indrindra ny Vakinakaratra ary mety ho tafakatra 31 degre ny maripana ambony indrindra ho an'ny faritra anatiny. Morontsiraka atsinanana, eo anelanelan'ny 21 hatramin'ny 33 degre ny maripana ary manodidina eo amin'ny 21 hatramin'ny 34 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tsy misy fiovana misongadina fa eo amin'ny 37 degre eo hatrany ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritr'i Betsiboka sy Sofia. Andao hofaranana ny vinantoetry ny andro amin'ny alarobia ary izay noho ny fandalovana rindrin-drahona ao atsimo atsinanan'i Madagasikara ao dia tombanana hahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny Mahanoro, Vatovavy, Fitovinany ary atsimo atsinanana mety hipaka hatrany Taolagnaro. Ny alina kosa no vinavinaina hisitraka izay orana tandrifin-drahona izay, mety hisy ihany izany ny herijika fa somary ambany izay herijika izay amin'ny ankapobeny ho an'ny Analamanga, Itasy ary ny ilany atsinanan'ny Vakinakaratra. Ny faritra hafa, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibahan-toerana be mihitsy Ingaby masoandro, mety ho sembanan-drahona ihany, indrindra amin'ny takariva, ny any amin'ny manodidina ny Sambirano sy morontsiraky ny faritr'i Sofia. Ny vinan'ny maripana tsy dia misy fiovana misongadina aloha fa 11 hatramin'ny 30 degre ho an'ny afovoantany, 20 hatramin'ny 33 degre ny morontsiraka atsinanana ary eo amin'ny 22 hatramin'ny 35 degre kosa ho an'ny morontsiraka andrefana. Tafakatra 37 degre foana amin'ny maripana ambony indrindra any amin'ny faritra avaratra andrefana, izany hoe any Betsiboka sy Sofia. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko!